Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, dia mbola ankafaliana hatrany no anolorana anao ny mety toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia tsara manamarika fa mbola ny fandalovan'ny rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy aloha no tena hibahan-toerana hamaritra ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe hitondra rotsak'orana izay amin'iny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy sy morontsiraka atsinanan'ny nosy iny. Raha ny faritra ankoatran'izay kosa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Mahakasika ny maripana no ny maraina izany no tena somary mamirifiry ho an'izay maripana izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany moa izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izany dia hisy ny andian-javona na ny zavon-tany amin'iny afovoan-tany manontolo iny ny vao maraina. Ao anatin'izay ihany koa dia mandrahondrahona aty amin'ny atsimo andrefan'ny nosy aty sy atsimon'ny nosy. Mety arahana tandrifin-drahona kely ho an'ny morontsiraka aty amin'ny tapany atsimon'ny atsimo andrefana sy ny faritra Androy aty. Torak'izany ihany koa morontsiraky ny Analanjirofo sy Antalaha dia mandrahona ary mety arahana tandrifin-drahona kely. Ankoatr'izay, fandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy moa no mipetraka ny orana tandrifin-drahona amin'ny ankapobeny. Torak'izany ihany koa misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraka Analalava sy Ambanja aty. Ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny vinavina ho an'ny maripana ho an'ny zoma dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa dia manodidina ny 26 degré celsius izay ambony indrindra izay, izay zoma nahitana fidinana ihany koa. Aty andrefana no mahatratra 28 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Raha ny mafana indrindra dia 34 degré celsius aty Maevatanàna aty no ahitantsika izay. Toy ny toetry ny andro ary ho an'ny sabotsy faha-24 ny volana jona kosa indray dia aty amin'ny morontsiraka atsinanana, afovoany atsinanana nosy, izany hoe morontsiraky ny faritra atsinanana, Vadivavy sy Fitovinany ary Analanjirofo dia misy tandrifin-drahona mitsitokotoko somary mandrahondrahona vitsy ny ilana hatrany afovoan-tany, fa ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny maripana kosa amin'ny izay sabotsy izay dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, somary tafalatsaka hatramin'ny 7 ny ambany indrindra aty Vakinankaratra. Aty ny morontsiraka atsinanana ahitana fiakarany kely 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius, 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Mafana indrindra kosa dia ny faritra Betsiboka sy ny faritra Boeny, 33 degré celsius. Amarana izay toetry ny andro izay ary dia ho an'ny tontolo andron'ny alahady 25 jona moa izany dia maina amin'ny ankapobeny saika manerana nosy, raha toa ka somary lalovana tandrifin-drahona kely aty amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo aty sy ny faritra atsinanana aty. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana moa dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 25 hatrany ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 27 degré celsius, 27 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka andrefana ny nosy. Ny mafana indrindra kosa dia 34 degré celsius tazana izany any Mahajanga any. Misaotra anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.